Namoaka fanambarana kosa ny mpianatra avy eo anivon'ny faritra loatra mangoro manoloana ny fahazahoan'ny fikambanana Bamamisena ny bakozitra mpianatra loatra mangoro mitambatra filovavao hitatana izany fikambanana izy ireo izany. Ny mpianatra avy amin'ny faritra loatra mangoro izay sinomy président secteur enina tena misy eto Antananarivo dia manao izao fanambarana izao. Taoriana ny fivoriana inefatra nataon'ny collège des présidents du secteur. Voalohany, Andriamatoa Rakotoarisona Sena Donatien no ekeny filoha mitantana ny Bamami Foibe no izy manana taratasy ara-panjakana ara-dalàna na ny récépissé. Tokana ihany retreto ny filoha mitantana ny fikambanan'ny mpianatra Bamami eto Antananarivo. Fahatelo, manoloana fahampafantarana izay nataon'ny ray aman-dreny fizaroatra ny efatra marika Soarivo dia mangataka izahay mpikambana mba hiverena ny fiaraha-miasa toy ny teo aloha amin'ireo ray aman-dreny araka izay volaza amin'ny telo fahaefatra farany ao amin'ny fahafantarana tamin'ny daty io. Fahaefatra, manatena ny firaisan-kiny sy fifankatiavana trano ho antsika rehetra avy amin'ny faritra izahay. Natao androany fa 7 volana Martsa 2020 eto Antananarivo. Manosony ny filoha rehetra amin'ny secteur enina, ny filohan'ny Gama, ny Zama 1, ny Zama 2, ny Mamivô ary ny Zamami.